Fa amin'izao fetim-pirenena malagasy izao ary dia manana hafatra ho an'ny vahoaka malagasy ny ray aman-dreny ampanahy mitarika ny FFKM. Volana voavy Sitsiry Rakotarson. Ny rarosoan'ny vahoaka malagasy monseigneur Ranarivelo Samuel John, filohan'ny fiangonana anglikana eto Madagasikara no sady mpitarika ny FFKM. Tsy adinony ihany koa ny miarabany folo alinda malagasy. Fifaliana lehibe miaraba vahoaka malagasy manontolo dia miaraba ny folo alinda ihany koa tompony fetriko indrindra ingany mba hitondra fiavozana ho an'ny fiainantsika mianakaso fampandrosoana ny vanitaozay garsika rosa fika. Anisan'ny songatana atao anatin'ny kabarin'ny filoham-pirenena Hery Rajaonary Mampianina ny antso fifanomezan-tanana eo amin'ny malagasy ahafahana mampandroso ny firenena. Nametraka ny mahazava-dehibe ny fampihavanam-pirenena ihany koa ny filoham-pirenena. Mombo indrindra dia mananevo ny filohan'ny FFKM. Ka ny teny mazo tenenina daholo fa ny concretisation ny fanatanterana azy ny zava-dehibe. Raha tsy ivona, tao anatin'ny hafatra pentekosta izay nataon'ny FFKM dia naneho ny fahavononana noho ny fampihavanam-pirenena ny FFKM ary mbola nohamafisin'ny monseigneur Ranarivelo Samuel John izany tamin'ity andro nenina amin'ny roapolo jona efatra ambin'ny folo sy roa arivo itsimo.